Efa misokatra ny taom-piotazana sy fivarotana ary ny fanondranana ny vokatra Beroz any amin'ny distrikany Tôlanaro amin'ity taona 2024 ity nitombanana ho 300 ny fiakaran'ny vokatra raha ho any amin'ny toerany iny any amin'ny commune Mandiso izay nanatanterahana ny fanokafana ny fomba ofisialy ny taom-piotazana. Florian Frederica no mitatitra an'izay. Commune 4 ato amin'ny distrikany Tôlanaro no mpamokatra Beroz ka ny commune Mandiso no lohalarana amin'ny abetsahany vokatra sy ny hatsarany kalitao. Mitana larana faharoa amin'ny fampidiram-bola ho mitabolany commune amin'ny alalan'ny Tamberbidy. Ity Beroz ity ankoatra ny fanampiana ataony fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny subvention. Eo anivon'ny fidiram-bolan'ny commune io Beroz io no anisan'izay fidiram-bola faharoa akoatrana ny fanjakana miditsy eo anivon'ny kitapom-bolan'ny commune ary io Beroz io ihany koa no maro ny zavatra izay voavahanay amin'ny alalan'ny fahazahoana vola restorana miditsy eo anivon'ny commune amin'ny alalan'ny Beroz io. Ny ministeran'ny commerce dia manaramaso voalohany indrindra ny lafiny kalitao satria maha kalitao azy dia tsy maintsy olona efa professionnel amin'ilay sehatra no misehatra amin'ilay izy ka eo aloha zany andraikitra voalohany manivana avy hatrany hoe iza ny mpisehatra izay mitsapatsapa, iza ny mpisehatra izay manandrakandrana, iza no mpisehatra izay ataontsika hoe mety misandoka an'ilay asa zay anankiray. Faharoan'izay anisan'ny andraikitra ihany koa ny anatin'ny fampiroboroboana ny fiarovana an'ilay sehatra. Ndraiky eo amin'ny bobonana plateforme dia bobonana anankiray izy io zany ahafahana manamora ny mpampihonan'ireo coopérative izay mamokatra ny Beroz sy ireo ataontsika hoe mpandraharaha izay misehatra amin'ny fividianana Beroz tiky. Ary ao ihany koa zany ny mijery ny vahaolana rehetra raha sendra misy olana ao agnatin'izay sy ampiarena Beroz zay. Ny firenena Europeana no mandray ny ampahany betsaka izay 10% ny vokatra Beroz avy eto Tôlanaro.